Dimanjato ariary no ividianana ny vary iray kapoaka eto Toliara. Vary avaroko, vary lisa. Le vary siny. Zahay mangalaky vary amin'ny magasin manakarany ireny. Ty angalana azy 7 aly sy 9 arivo. Mamily dimanjato. Bo manofa koa zahay. Efa tonga ho nisy eranatsambo ny Tomasina, ny vary 2 taonina no afarany fitondram-panjakana malagasy hampihenana ny vidim-bary eto amintsika sy hitsinjovana ny maitsoahatra. Manoloana izany dia niona tamin'ireo mpandraray eto Toliara ny avy amin'ny fobe-patry ny varotra sy ny fanjifana nampafantatra ny fahatongavan'ny vary sy ny fomba rehetra ahafahana mahazo io vary io. Misy convention ifanovana eo amin'ny direction régionale du commerce zay soloako teny eto sy ny commerçant na grossiste na importateur na zay olo intéressé zany. De io convention zany raha fa vitanay sonia de io zany no azahoany mangalaky le vary tadiaviny. De fa ho aby zany le condition rehetra. Ka raha fa azo zany io vary io zany de azo alaina any Atamatavy. De aty Toliara zany no ivarotana azy. Ambanin'ny 500 na 750 kapoaka zany no amarotana an'io zany raha fa tonga eto amintsika. Ary ny mahatana tsara an'io vary io zany tsy miovaova zany le vidiny. Fa vidiny nividianana azy tamin'ny voalohany igny avao mandra-pahalaniny zany de io avao zany tohizany. Araka izany dia tsy misy ahina ny tsy ho fisiam-bary sy ny mety ho fiakarany vidim-bary eto amintsika. Vokatry ny tsy fanarahana ny tokony ho izy ataon'ireo mpampiasa lalana sasansasany no mahatonga ny lozam-pifamoivoizana eto an-tanan-dehibe sy eny amin'ireo lalam-pirenena indraindray. Manoloana izany dia niaran'ny kaondoany avy ao amin'ny ATT na Agence de Transport Terrestre sampanaraha misahana ny fitanterana an-tanety eto Toliara sy ireo mpitandro filaminana eto an-toerana miaraka tamin'ireo solotenany be ny tanàna ho fikatsaham-bahaolana hisoroana ny loza mety hitranga. Aminay Toliara manokana moa iaraha malala mikasika ny etovita mikasika ny cyclopousse sy ny varamba sy ny charrette ka ny tampaka fa tokony hapetraka n'regny zavatra mamirapiratsy regny amin'ny reo posy miasa amin'ny alina sy ireo charrette sy ny varamba fa tokony misy mba hisoroana an'izay ka napetraka amin'ny reo bentanana hanentana satria reo tokony andraikitra voalohany mikasika an'iregny cyclopousse sy charrette regny mba tokony hisy fampiresahana amin'iregny tompony regny mba hametraka an'izany éclairage zay mba hisorohana any zavatra tokony hiseho amin'ny andro maizina tokony hipetraka an'ireo tokony manana ny jiro tsirairay fanentanana indrindraindrindra amin'ireo ray aman-dreny ireo mananjanaka mpitondra bisikileta misy koa reto misy kirolanto ngamba zay koa fa malazalaza eto Toliara zao hitanao partout zaza tsy ampy taona na reo ampy taona aza ohatrany manahirana kely zany eny tsisy tokony misy toerana manokana navandroan'regny kilalondreo regny fa tsy eny amin'ny arabe fa moivoizana misy tomobile misy moto tratra egny ka toentanina reo ray aman-dreny eto Toliara mba tokony hajanona de zaza manao an'iregny ski regny eriny arabe regny mba tokony mitady toerana manokana navandroan'regny tsy manara zahay satria sport izy reo fa tokony misy toerana anavandreo an'iregny kilalaondreo regny. Ao koa le zaza tsy ampy mitondra bisikileta irery vezivezy eto amin'ny tampon-tanàna Toliara misy mitondra bisikileta misy mitondra moto ka manomboka izao entitra zany mpitandro filaminana momba an'iregny ka misy mesure manokana ho an'ireo zay tratra zaza tsy ampy taona mitondra moto mitondra bisikileta mivezivezy eto atampon-tanàna mba hisoroana ny loza ka sao de tampoka amin'ireo ray aman-dreny manan'ireo zaza mitondra ny moto sy bisikileta mivezivezy eto tampon-tanàna Toliara zay. Tapaka teto fa hisy ny fivoriam-be iarahan'ireo mpiantsehatra rehetra eo amin'ny fitanterana izay ho tanterahana tsy ho ela hanamafisana n'ireo paikady vaovao eo amin'ny fanatsarana ny lafin'ny fitanterana sy fifamoivoizana an-tanàn-dehibe sy eny amin'ny lalam-pirenena ka ahafahana mametraka ny rindran-dambina ao anatin'ny filaminana ary maharitra ho lavitry ny loza indrindra fa ao anatin'izao vanim-potoam-pialan-tsasatra izao. Miarabanareo moa zany pijery ny télévision malagasy
eto Toliara misy tokoa zany amin'izao fahadimy taona ny SPPS zao dia porte ouverte izay ataony 22 23 août 2017 ao amin'ny SPPS Besakoa. Ahitanareo tongotra maro zany ao ny bourse d'études ho an'ny ankizy paramètre izay vo afaka baka amin'ity nouveau bachelier indrindrandrindra zany ireo tsisy mpiatony kaboty. Ao koa zany ny recrutement ny enseignant ampianatra amin'ny filière paramètre sy anomana an'ireo tanora hiatrika concours gendarme, police ary ny ENAM sy NMG izay maro tsika manam-pahaizana eto amin'ny faritany Toliara ty. Ao reo mpampianatra asaina tsika hanatotra ny CV sy ny tonta-taratasy momba izany satria hanomboka amin'ny octobre ny fianarana. Farany moa zany dia mafaly any manasa antsika fa i porte ouverte io zany dia mafisiko eto fahalalantsika bebe kokoa mahakasika ny SPPS indrindra ny rentrée amin'ity mahakasika momba ny débouché hoe aiza sy faiza aby moa zany débouché ty paramètre ty satria tsorona mbola maro zany ny filana mpiasa amin'ity formation paramètre ty ka ao ny ahitantsika andinindininy zany ao ny affichage rehetrarehetra sy ny ataoko hoe momba ny texte mahakasika ny bourse io dia manasa antsika zany 22 sy 23 araka mivolaza teo manentana antsika ray aman-dreny, manentana antsika tanora, manentana antsika mpampianatra mba hiatrika an'izany porte ouverte ao amin'ny SPPS Besakoa eo amin'ny pharmacie FRN eo moa zany ho an'izay tsy mahita dia mandroso lokely dia mivily ohatran'ny hoe hoany amin'ny radiosay ao zany misy ny SPPS Besakoa. Miarahabatsika vahoaka ny Toliara indrindrindrindra ny mpakafia baolina basket zany avy eto moa zahay androany hanazava aminareo ny programme nasanay amin'izao fotoana zao. Misy moa zao ny championnat régional zay fifanitsanandro zandritsika U18 eto Toliara championnat régional io dia zay mandresy eto moa zany ny solotenatsika amin'ny championnat national zay atao eto Toliara koa amin'ny le 9 zao 9 septembre ka hatramin'ny 17 ka dikan'izay mandray vahiny betsika amin'ny le 9 io ka mananteny zahay fa ho tonga maro tsika satria ny ekipa tsika isolotena ao zay fa manao fanitsanana amin'izao fotoana zao ka ny ekipa roa voalohany zany ny isolotena ny faritra tsy mondrefana dia manambahiny koa moa zany zahay eto araky n'ilay programme zay hoe fampandrosoana an'ity basket ty dia misy vahintsika avy any Antananarivo dia monsieur Haja zay avy amin'ny CEPA zay tonga eto izy amin'izao fotoana zao hanao détection na fifantenana ankizy 12 taona latsaky hanao an'izay taranja basketball zay. Eto akaikiketo koa moa ny colonel Victorien zay mpanolotsaina amin'ny ligue ny faritra tsy mondrefana dia Andriamato Mamady président Sera zay zany zahay tonga eto. Le ho atao aty Toliara zany izy fifantenana ny ankizy latsaky ny 12 taona. Izy io zany fiara-miasa amin'ny projet CEPA sy ny fédération malagasy ny basketball. Dia ny zavatra ho hita ao zany ho antsoina zany ny ankizy rehetra eto Toliara zay latsaky ny 12 taona na mbola tsy nilalao baolina io na efa nilalao fa rehefa manana ny zavatra ho takiana zany dia tokony ho tonga ao foana. Dia mifandehan'le izy ho antsoina zany nareo hanao match. Dia rehefa tonga ny match dia ho fantenana nareo dia misy no entina mandeha amin'ny camp de basket any Antsiroromandidy ny 10 septembre hatramin'ny 6 septembre ho avy zao. Dia ao anatin'ireny indray maro eraky Madagasikara zany ny atao ohatrany eto Toliara. Dia ao anatin'ireny zany misy mivoaka eo indray tsy haiko hoe firy ny avoaka lista farany eo dia ireny atao mandrafitra ny ekipa nationale ho manana amin'ny herintaona na afaka 2 taona. Dia manao sport étude zany ireo any Antsiroromandidy sady mianatra no manao basket dia efa atao mifandraiky amin'izay zany ny fianarany fa tsy hoe hikotrana fotsiny ny ataony any. Manasa antsika zany nareo tanora lahy na vavy latsaky ny 12 taona zay amin'ny talata amin'ny 9 ny fotoantsika amin'ny gymnase couvert ao
ka miavia maro nareo fa fifantenany tolahy handeha amin'ny ekipe nasionaly zao sambandraha misy zao ka manasa nareo iaby nareo tanora tia baskety io tsy ho tara tsy nataonoran'zao zay le tsy nikahiny mikaiky nareo zahay ato amin'ny basketball ny faritra Tsimondrefana miaraka amin'ny fédération mba ho tonga maro amin'ny valo maraindray talata na lahy na vavy io latsaky ny 12 taona ka misaotra antsika iaby